Fidio ny kandida solombavambahoaka MMM. Ny fanamby dia iarahantsika mahafantatra fa manana ny lazany tokoa izany Marovoay izany taloha, indrindra raha tsy hiresaka antsika afa-tsy ny sehatry ny fambolena. Ny zava-misy anefa amin'izao fotoana izao ary raha mahita sy mahafantatra fa mikorosofahana io distrikan'i Marovoay io amin'ny lafiny rehetrarehetra misy. Raha tsy hiresaka antsika afa-tsy izay fambolem-bary izay dia mitotongana dia mitotongana, simba ny fotodrafitrasa rehetrarehetra mahakasika ny fambolena izany toy ny kanalin-drano, ny tohadrano, ny rehetrarehetra. Dia raha tsy hiresaka eo ihany koa tsika afa-tsy ny lalana e! Raha tsika mahafantatra io Marovoay io fa dia potika tanteraka ny lalana ao. Dia anjaranay izany amin'ny maha solombavambahoakan'i Madagasikara anay. Ny fanentanana dia tsotra ihany araka an'ilay voalaza teo, te hiova antsika Marovoay dia mangataka antsika izany mba hifidy ny kandida Navony Sahoby laharana fahadimy. Efa io izy e!